Amakwene baba renao va ireo zava-tsaro-pady njo lasa tsisy hasiny, any zava-tsarobidy tonga tsy mba nanan-danja, hoe ny finoana nampiray nanjary nampisara-bazana, ka ny Malagasy hasina tonga namparefosaine. Oyawene ayo baba ianeny ny tonga saina mizany oyaule namako e baba iza no hanampy hanome tanananany zany, ka miady lavana ny mpanitany anjary ho fifankatiavane, ny angovona motika ny maha olona ho tonga levonintsika, ny rindrina nampisaraka ny ambony savany anjary ho rotana sa tsy ho ravaina, fa ny fifankatiavana sy firaisankina no anjaka ny toetra eto ampitany fiombonana. Iza no manome tanana zany? Iza nijoro ary joro ary asa asa iatsika ary iatsika nana soa hoaine ka. Amorona olombelona ho tonga saina ny tany neo baba, moron'olombelona ho tonga sainy izy androany he androany he, amorona olombelona ho tonga saina ny tany. Ka ny fisinao sy ny fisiko tonga hery iray hijoro hanasoa ny tany ho mandrakizay amy fotoana rehetra sy afanavaka ty ambany masoandro. Mifandray tanana isika, miara-mizotra any amy lalany fiainane, aza tinonao zany ka ty tifon zany tsy maintsy amorona olombelona ho tonga saina ny taniny, tsy maintsy amorona olombelona ho tonga saina izy androany, ary tsy maintsy amokatra olona mba ho toy izany izy oety manavotra ny ety ambany masoandro, oety manavotra ny tany, oety manafaka ny androany, oety ny alana mitomany, oety ne.